Araka ny fanadidiana nataonay moa dia efa betsaka iandro dina no voarafitra teny anivony ireo fondrom-bahoaka tsinjaram-pahefana manerana faritra maromaro eto amintsika hatramin'izay fa ny fankatoavan' zareo avy eo amin'ny fitsarana no ela vao mivoaka ary izay no mbola manahirana amin'izao fotoana izao. Hotaterina aminao kosa raha ny mikasika an'ireo hetsika maro samihafa izay tanterahan'ireo tranombarotra indrindra moa ao anatin'izao fankalazana ny fetin'ny fahaenina amby roapolo jona izao izay marihana fa anisan'ny mampitombo betsaka ihany koa ny vatra izay tanterahan'izy ireo. Anisany nanao an'izany ohatra zareo tetsy amin'ny centre commercial Akordigy izay fotoan-dehibe mihetsiketsika manolotra zavatra mahavariana sy mampiala voly ny mpitsidy. Androany ary dia nisy ny fanolorana ny vokatry ny tombola lehibe izay nikarakarain'izy ireo mitentina hatrany amin'ny ray tapitrisa ariary ny bon d'achat ho an'ny voalohany, izany hoe ray tapitrisa ariary izany. Nandritra ny telo andro nanamarika ny fetin'ny asaramanitra ny centre commercial Akordigy. Tamin'ny alalan'ireo hetsika fanentanana samihafa no nanatanterahana izany. Ankoatra ny fanomezana fahafam-po ireo mpitsidy dia androany ihany koa no nanolorana ny loka andro tsara vitana telo mianadà nahazo loka tamin'ny magazin machine. Mbola nisy ihany koa ny fisarihana ireo dimy voalohany nanjifa tamin'indray amin'ireo tranombarotra tao amin'ny Akordigy. Tombola teo amin'ny ray volana teo no nanomanantsika anazy. Ny fomba noentina nikarakara anazy zany na hoe nanomanana anazy dia nanao dokam-barotra isika na hoe publicité tamin'ny alalan'ny Facebook dia teo ihany koa ny hainao manjery isan-karazany na tamin'ny televiziona zany na tamin'ny radio dia nanao dokam-barotra maro isan-karazany tsika ezahana manentana. Indrindra moa ny nanaovana ilay tombola teo ny fetiny ireny teo ny fetiny iray dia indrindra hoe izao vanimpotoana ny fetim-pirenena malagasy izao dia fanamariana an'izay fankalazana mazotsika malagasy fahaleovantena izay dia ny centre commercial Akordigy miezaka manakaiky foana ny mpanjifa. Nahazo ny anjarany ihany koa ireo ankizy madinika arendrina misa dimanjato no nozaraina tamin'ireo ankizy teny amin'ny centre commercial Akordigy androany.